Ampifaliana no iarabako anareo ry havana malalo. De tonga indray aho hanambara ny fahasoavan'ny Tompo amintsika tsirairay avy, ary tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ny fiadanana ho anao sy ny ankohonanao. Androany aho dia hanambara aminareo ny fahasoavana sy voninahitra an' Jesosy Kristy. Ka mialohan'izany tsika hiara hivavaka aloha, dia alohan'ny hiheno antsika ny tenin'Andriamanitra izay ho ambarako aminareo, fa notendren'Andriamanitra aho nandroany hanambara amintsika tsirairay avy ny fahasoavany. Amen. Ndao ary tsika hiara hivavaka aloha, dia avy eo mihaino ny tenin'Andriamanitra. Hiara hivavaka tsika. Jesosy eo misaotra anao izahay raha eo, fa mbola nomenao izao fotoana izao sy fofinaina, mbola ahafahanay tafavory tafahana toy indray Jesosy eo. Misaotra anao noho ny fitiavanao anay, ary misaotra anao koa Tompo amin'ny nanendrenao ahy hanambara ny fahasoavanao sy ny voninahitsinao amin'ny reto zanakao sy ny mpanomponao rehetra izay manjesy mihaino izao teniko izao Tompo. Misaotra anao koa amin'ny zavatra rehetra, misaotra anao izahay Jesosy eo noho ny fitiavanao anay. Ka eto Jesosy eo ifonako aminao ny zavatra ratsy izay nataoko sy nataon'ny reto zanakao rehetra, izany hoe zanak'olombelona rehetra. Ifonako aminao Tompo satria izahay olombelona tsy tanteraka mpanonta, mamindrafo aminay Jesosy eo, mamelany helokay. Jesosy eo amin'ity andro izao mangataka aminao aho laha hitory ny teninao amin'ny reto izay mihaino, amin'ny reto mpanomponao sy ny zanakao rehetra Tompo, mihaino sy mandre izao teniko izao. Mangataka aminao aho fa mpanompo tsy mahasoa aho Jesosy eo, tsy mahay miteny ary tsy fantatro izay holazaiko, fa tendreo ny moloziko Jesosy eo, tendreo ny vavako hay hiteny sy hanambara ny teninao izay tena holazaina amin'ny mpanomponao rehetra tsirairay avy Tompo. Ka mangataka ny fanatsian'ny fanahy masina koa hiatsika feno izao fotoana izao Jesosy eo, ary atseho feno baka mbola izika farana izao fanambarana ny teninao sy ny voninahitsinao izao. Ka aoko anao Jesosy hiaraky hiasa amiko eto, hiaraky hitory amiko eto Tompo, hanambara bebe tokoa Tompo ianao amin'ny olona rehetra. Dia voninahitra ny anaranao rehetra Jesosy eo. Amen. Ny teny izay ambarako aminareo androany, izay hotoriako aminareo, ny tenin'Andriamanitra izay hotoriako aminareo, dia ao amin'ny bokin'ny Jaona. Ao amin'ny bokin'ny Jaona. Jaona toko voalohany andininy fahasivy amby roapolo. Jaona toko voalohany andininy fahasivy amby roapolo. Dia mivaky toy izao ny tena amin'ny anaran'i Jesosy. Noho ny ampitso dia nahita an'i Jesoa avy nanantona azy Jaona, ka dia hoy izy, indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotana izao tontolo izao. Amen. Dia hoe fohy zany ny teny kely dia kely, fa ho maro no zavatra ho raisintsika, azontsika raisina amin'ilay teny, satria izy eto hoe andininy fahasivy amby roapolo ihany, fa ho maro zany no zavatra ho azontsika raisina amin'ilay teny, ary Jesosy hanambara aminareo bebe tokoa. Amen. Dia miteny izy eto, indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotana izao tontolo izao. Iza moa hoe zanak'ondrin'Andriamanitra io? Dia Jesosy Kristy no zanak'ondrin'Andriamanitra. Hoe ondry, satria zany ny ondry tena hoe zavatra sarotra tamin'ny taloha, na amin'izao aza tena hoe sarotra hoe ataon'olony fanatitra ny ondry, na osy na omby, dia atao fanatitra alatsaja. Ka eto Jesosy no tiany ho tenena eto, zanak'ondrin'Andriamanitra. Dia Jesosy zanak'ondrin'Andriamanitra manaisitra ny fahotana izao tontolo izao. Hoe natao sorona, natao fanatitra Jesosy, manafaka izao tontolo, hanafaka ny fahotana izao tontolo izao. Ary tamin'ny taloha any zany hoe fanatitra zany hoe manao sorona, mandatsaja. Na amin'izao fotoana ankehitriny izao mbo misy zany ny olona manao zany fanatitra zany, hoe fanatitra latsaja, manao sorona. Na ny mpihavana miady rehefa atao hoe atao ampihavanana, tsy maintsy hoe mandatsaka raha, hoe mamono omby na osy atao hoe fihavanana, fanatim-pihavanana.
Na misy hoe ankizy miady tsy hoe mandatsaka raha dia tsy maintsy mamono zavatra koa hoe latsaka raha koa hoe tao fanatim-pihavanana. Kanefa Jesosy dia zanak'ondrin'Andriamanitra hoe natao fanatitra nandatsaka ny rano Jesosy tena ambony hazo fijaliana natao fanatitra ho amin'izao tontolo izao. Tsy amin'ny firenena anankiray ihany no nandatsahan Jesosy ny rano hoe natao fanatitra, fa amin'izao tontolo izao hoe izao tontolo izao hoe ty ambony tany hoe izao firenena rehetra izao hatramin'ny voalohany tany ka hatramin'ny farany tany dia Jesosy natao fanatitra hoe nanaizitra hanafaka dia nafahan Jesosy tokoa zany natao fanatitra izy ny vonoina nandatsaka ny rany hoe hanafaka hanafahana ny fahotany izao tontolo izao tsika olombelona satria tsika zanak'olombelona mpanonta tsy misy olombelona marina fa samy mpanonta tsika zanak'olombelona dia Jesosy nanafaka ny fahotantsika. Amen. Dia ijery teny tsika manazava azy ao amin'ny boky Jaona ihany izy hoe Jaona tokony voalohany 9:10 dia miteny izy ato hoe fa toy izao ny itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny zanany ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Amen. Hoe toy izao ny itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny zanany ilay tokana. Iza moa namory ty izao tontolo izao dia Andriamanitra. Hoe manahoana Andriamanitra tsy ho tia izao tontolo izao, tsy ho tia zanak'olombelona noho ny fitiavana antsika nanomezana antsika fofonaina zao, noho ny fitiavana antsika nanomezana antsika hery. Amen. Dia izy namboatsy izao tontolo izao, namorona izao tontolo izao. Dia fomba manahoana moa no ankalana Andriamanitra izao tontolo izao dia noho ny fitiava-tiany antsika. Tsy misy olona hoe mankahala ny zanany naterany zany hoe nareny olona dala lasalasa saina reny aza mbo mahatsiaro ny zanany, mbo tiany zanany. Voasanjako ve tsika hoe mahitsy say, mahalala zavatsara tsara sosy ny ratsy ka voasanjako ve Andriamanitra dia noho ny fitiavana antsika dia nanolotra ny zanan'ilay tokana izy. Iza zanan'ilay tokana io? Dia Jesosy. Jesosy no zanak'ilay tokana. Jesosy no zanak'ondrin'Andriamanitra. Jesosy dia zanak'ilay tokan'Andriamanitra. Izay rehetra mino azy io dia hanana fiainana mandrakizay. Amen. Hoe ny olona rehetra izay mino an Jesosy dia hanana fiainana mandrakizay. Sika rehetra izao samby mahalala an'Andriamanitra sady mino an'Andriamanitra, na ny devoly koa aza mino an Jesosy. Na ny rejentilisa reny koa aza mino mahalala an Jesosy fa nitsangana tamin'ny maty. Fa misy zavatra takian Jesosy amintsika hoe takian'Andriamanitra amintsika hoe izay mino any zanaka dia hanana fiainana mandrakizay. Inona moa hoe zany takian izany hoe fahamarinana. Hoe fahamarinana takian'Andriamanitra amintsika. Hoe izay mino any zanaka dia hanana fiainana mandrakizay. Ny fiainana mandrakizay dia hoe fahamarinana. Fa ianao zany hoe njafa mahalala an Jesosy na mino an Jesosy ka tsy manana fahamarinana io dia tsy hanana fiainana mandrakizay. Fa ny fahamarinana no andehanantsika amin'ny fiainana mandrakizay. Ka na inona zavatra ataonao manomboka androany, na inona zavatra ataonao amin'ny fiainanao, na amin'ny asanao, na amin'ny fianakavianao, na amin'ny tokantranonao, na inona zany atavo am-pahamarinana. Ianao fa mino an Jesosy, atavo am-pahamarinana fa zany no takiny aminao, amiko sy amin'ny tsirairay avy androany dia fahamarinana. Dia miteny ny soratra masina izy hoe misy soratra masina zany tsy tadidiko hoe na iza tia io Jesosy aoka izy andany tenany ary hitondra hazo fijaliana isanandro. Amen. Hoe ny olona tian'i Jesosy araka ny voalazany hoe izay mino any zanako, hoe mino zany hoe tia azy handany tenany ary hitondra azo fijaliana. Inona hoe zany hoe mandany tenany zany? Mety hoe tsy mahafantatry hoe handany tenany hoe mandany ty tenantsika teo hoe manao malotoloto, tsy mihinan-kanina hoe fa hoe handany tenantsika dia hoe ohatrany hoe tsy tiantsika zany vatantsika. Tsy misy olombelona hoe mankahala ny tenany zany. Ary ity tenantsika ty, ity nofontsika ty, ity nofontsika ity no tena hoe mametaka antsika.
fahavalontsika satria ty nofo ty betsaka zavatra ilany na dia efa nanantsika aza ny zavatra rehetra ety ambony tany na n'inona harena nanantsika mbo misy zavatra ihany tadiaviny nofo ka ny tadiaviny nofo dia ny filany zao tontolo zao no tadiaviny nofo ka zany no hoe takin Jesosy amintsika hoe mandany tenany hoe mandany nofo manday izao tontolo izao amen. Ary miteny koa izy hoe mitondra hazo fijaliana isan'andro. Hoe manahoana hoe ny fitondrana hazo fijaliana zany? Hoe mety tsy mahalala na hoe mpanankarena anao ka hoe hanao mijaly aho. Hoe hanao mahory aho, hoe hanao mahory aho so hitondra hazo fijaliana. Hoe hanao mahory aho fa hitondra hazo fijaliana. Tsy zany no takin Jesosy aminao hoe hitondra hazo fijaliana. Fa ny fitondrana hazo fijaliana ry havana dia mandeha amin'ny fahamarinana. Ny fahamarinana hoe na inona zavatra ataonao amin'ny fiainanao dia atao fampahamarinana. Fa zany fitondrana hazo fijaliana. Misy olona mangataka aminao izy mangataka dia omena omeo izy. Dia zany fahamarinana zany hoe mandany tenanao ianao mitondra hazo fijaliana ary manolo tena. Hoe mila manolo tena koa ianao an Jesosy satria Jesosy nanolotra ny ainy namonjy antsika, namonjy ahy, namonjy anao, maty ho ahy, maty ho anao. Ka mila manolo tena koa tsika, mandany tenantsika, mitondra hazo fijaliana. Dia zany fahamarinana izany no takiny Jesosy amiko sy aminao androany dia mandeha am-pahamarinana. Mety fa mahalala an Jesosy anao araka voalazako fa taloha teo hoe mahalala an Jesosy ary mino azy sady mpivavaka fe misy zavatra takin Jesosy aminao satria ny ataony gentilisa mbo ataonao ihany. Hoe tsy misy fiavaha izany hoe ny gentilisa sy ny kristiana. Tsarova nefa ny gentilisa mandeha amin'ny fahaverezana lala ray ihany no andehananao sy ny gentilisa ve ianao kristiana fa mahalala an Jesosy dia lala iray ihany no mba ny gentilisa sy ny kristiana. Fa aoka tsika rehetra zay fa mino an Jesosy fa nandray azy mba hoe hihavaka amin'ny gentilisa. Tsy hanao ny fanao ny gentilisa. Hoe raha manao ny gentilisa dia hanao koa ianao. Dia hoe tsy misy fihavanana ny gentilisa sy ny kristiana. Fa tokony hihavaka ny gentilisa sy ny kristiana. Fa ny gentilisa dia mankana fahaverezana. Fa ianao zay fa mino an Jesosy mandeha am-pahamarinana dia manana fiainana mandrakizay dia amin'ny lalana fiainana mandrakizay no mbanao. Amen. Ka aoka tsika mba hihavaka ny gentilisa sy ny kristiana. Satria ny gentilisa hoy aho hoe mandeha amin'ny lalany fahaverezana. Fa izay mino an Jesosy hoy ny soratra masina dia manana fiainana mandrakizay dia amin'ny lalana fiainana mandrakizay. Amen. Ka aoka tsika andany tena tsika ry hitondra hazo fijaliana. Satria Jesosy dia nitondra hazo fijaliana izy araka ny voalazany Jaona io. Hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaitra ny fahotany izao tontolo izao. Fahotantsika izao tontolo izao dia Jesosy nitondra azy tena amin'ny hazo fijaliana. Niaritsy izy, nivonoana izy, nandatsaka ny rany izy, noho ny fitiavana antsika. Natao sorona izy, fantatsika zany sorona zany. Raha ohatra anao tsy mahalala antonoany razanao na ny ray aman-drenao fa mahafantatra hoe ino hoe atao hoe sorona zany. Sorona zany mandatsaka raha, manao fanatitra latsa-djà, manao fanatitra hodorana. Fa tsy misy sasy zany fa Jesosy roa fa nanao sorona ho antsika. Nandatsaka ny rany izy dia efa vita zay. Ka aoka koa ianao hanolotra ny ainao koa hanao sorona. Ny fa hoe hanao sorona ny ainao dia hoe manolo tena ho an Jesosy. Hoe manolo tena ho an Jesosy anao dia mandeha am-pahamarinana. Hoe manomboka androana manolo tena ho an Jesosy dia fa tsy hanaraka izao tontolo izao intsony aho fa hanaraka an Jesosy, hanolotra manolo tena ho an Jesosy dia mandeha am-pahamarinana. Tsy manaraka izao tontolo izao, tsy manaraka ny filany nofo. Ka aoka tsika ry havana handa ity nofo ity fa ity no tena hoe mametaka antsika ity nofo ity. Tsy afa-po ity nofo ity fa mbo misy zavatra ilany azy. Na fa mahazo vola be anao mbo tsy maintsy misy zavatra ilany ihany hatramin'ny farany. Kanefa ity nofo ity ity zao no horava ary tena hoe horava. Fa ny fanahitsika iny mandalo amin'ny fitsarana. Ka ny fanahinao iny zao raha ianao tsy mandeha am-pahamarinana dia any amin'ny fahaverezana no misy azy.
Ka aoka anao tsy hanaraka ny filany nofo fa handany tenanao hoe mandany nofo ary mandà izao tontolo izao. Izany no fandavatena takin Jesosy amiko sy aminao androandro ry havana ary mitondra azo fijaliana. Amen. Ary ny fitiavan'Andriamanitra antsika nanolorany zanan'ilay tokana. Fitiavana antsika. Izy namoro antsika. Hitantsika reny hoe mpitondra firenena ireny amin'ny firenena izay tondrany tsy maintsy mametsaky didina lalàna petsany. Hoe tamin'ny corona iny ny filoham-pirenena rehetra nametsaky lalàna amin'ny firenena izay tondrany hoe tsy mahazo miasa ny mpiasa rehetra, tsy mahazo mianatsy ny mpianatsy. Na ny fiangona mihidy tsy mahazo mivavaky, dia nihidy saky santrano ny olo tsy nahazo nivoaka, nanaraky ny teny hoe filoham-pirenena sady natao tsy ny aretina. Dia aoka koa tsika mba hanahaka an'izany. Rehefa Jesosy miteny hoe aza mangalatsy ianao. Rehefa Jesosy miteny hoe manomeza ny mahantra ianao. Ka ny teako tenena zany hoe manolo-tena zany hoe mankatoa mandeha am-pahamarinana. Ka na ino zavatra ataonao manomboka androany, ianao zay hoe mino an Jesosy hoe zay mino ahy hoy, zay mino an zanako dia hanana fiainana mandrakizay. Hoe ianao zay fa mino an Jesosy manomboka androany, mandeha am-pahamarinana. Na ino zavatra ataonao na amin'ny asanao zay na amin'ny tokantranao, atavo am-pahamarinana. Mety mitena anao hoe tsy ho hitany hoe le olona ty zavatra ataoko teo tsy hitan'ny patronko ty ka izarany fataoko ihany fafako ihany dia efa vita fa tsy raha ho fantany. Jesosy mahafantatra azy. Mety misy namanao mangataka aminao manao tsy manana anao. Hitan Jesosy iny, mety hoe namanao ny tsy mahitaka azy. Hoe tsy mahalala anao, tsy mahay anao hoe tsy mana. Fa Jesosy mahalala anao, Jesosy mahalala ao am-potsika tsirairay zanak'olombelona. Io zavatra feninao tsy ho hitako fa Jesosy mahitaka azy. Kanefa anao milaza hoe fa mino, fa nanjay an Jesosy, fa nanolo tena. Dia mbo hitovy ve ny kristiana sy ny jentilisa? Aoka tsika kristiana mba hiavaky. Hoe mba tokony hiavaka ny jentilisa sy ny kristiana. Fa zay mino ny zanako i Jesosy dia hoy Andriamanitra dia hanana fiainana mandrakizay. Fa ny tsy mino kosa tsy hanana fiainana mandrakizay fa fahaverezana reny jentilisa izay tsy mino reny. Ny jentilisa aza misy mino mahafantatsy ny Jesosy sady mino. Fe misy zavatra tsy hitovizany hoe tsy manaraka ny teniny. Ka ianao koa zany hoe fa mahalala kristiana hoe dia tsy hanaraka ny tenin'i Jesosy. Ka aoka tsika rehetra ry havana malala. Ianao zay miheno sy mandre zao mba handeha am-pahamarinana, handa ity izao tontolo izao. Amen. Izao tontolo izao dia zavatra hoe ho levona, ity ho rava, ary ity nofo ity ho rava. Ary izao tontolo izao ho rava. Fa ny fiainana mandrakizay dia hoe fiainana mandrakizay tsy manafahatam-perana anie ny fiainana mandrakizay fa mandrakizay doriary hafaliana. Tsy ahitana lahelo, tsy ahitana mosary, tsy ahitana aretina. Fifaliana ary fiainana mandrakizay. Fa ny fiainana ity an-tany anie dia miady ianao hoe manan-karena, mana izao zavatra rehetra izao, ity nofo ity tsy afa-po. Ary mbo misy aretina mahazo anao eo. Hoe eo no eo anao tonga dia marary loha, eo no eo anao marary. Fa fiainana mandrakizay zany dia hoe mandrakizay tsy marary ianao, tsy malahelo anao, falifaly ary tsy mosarehana hoe nona zany fa vitsy avao hatramin'ny farany. Amen. Fa ianao zay manan-karena hoe manan-karena anao manan-ja, mbo mahatsiaro mosarehana, mahatsiaro hoe nona. Hoe mbo mahatsiaro marary ianao hoe marary lambosy, marary loha. Fa amin'ny fiainana mandrakizay zay tsy ahitantsika aretina inona. Amen. Ka aoka tsika mba hoe handeha am-pahamarinana mba hananantsika fiainana mandrakizay fa izao tontolo izao dia ho levona ary ifankaiky izao ny fanjakan'Andriamanitra. Ary fa hoe iarahantsika mahalala zany hoe fa tena hoe betsaka zavatra miseho amin'izao hoe fa ifankaiky hoe fa marikitsy hoe ny fanjakan'Andriamanitra. Ka aoka ny kristiana sy ny jentilisa mba hiavaka hoe tsika kristiana mba hiavaka amin'ny jentilisa fa tsy hoe hanaraka ny fanao jentilisa tsy misy ny fihavah fa mbo mitovy ihany. Ka aoka tsika mba hiavaka amin'ny jentilisa. Aoka tsika handa izao tontolo izao ny filany nofo hitondra azo fijaliana. Fa Jesosy dia nanao sorona izy nandatsaka ny rany. Sarotra ny hoe fandajahaja zany.
hoe mandatsaka raha zany, hoe manahaky ankizy samby ankizy zao miady, la misy zao ny raiky hoe vaky ny lohany hoe misy raha latsaky. Tsy maintsy tezitsy ny ray aman-dreny ary tsy maintsy hoe misy zavatra hoe vonoina de alatsa-ja koa satria sarotsy ny hoe raha latsaky iny. Fa tsarovy Jesosy nandatsaka ny rano noho ny fitiavana ianao. Ary tsy misy zavatra hoe takin Jesosy amitsika. Hoe nandatsaka ny rako de mitaky vola aminareo, mitaky harena aminareo. Tsy manaky tsika hoe samby zanak'olombelona hoe miady de manao hoe miady bako amizay ampihavany de manao soro-pihavana mandatsaky raha mitaky ho zao. Fa Jesosy tsy mitaky amitsika izy. Fa nitakina amitsika de hoe handay izao tontolo zao, handany tena tsika ary hitondra azy fijaliana. Izany nitakina amitsika. Tsy zavatra sarotsy ny izany hoe mitondra azy fijaliana zany. Tsy zavatra sarotsy ny hoe mandany tena tsika zany, fa zavatra hoe tena hoe mora. Na ao mitokantranonao ianao fa mandany tenanao de fa ampy zay. Fa zany takiny. Na amin'ny toerana iasanao ao anao mandeha am-pahamarinana fa zany, fa ampy zany. Fa tsy zavatra hoe ilana sarotsy hoe tadiaviko aroy mandeha aroy avy mandeha am-pahamarinana, mandeha aty avy mandeha am-pahamarinana, fa raha mboato tsy maintsy ataoko ty zavatra ataoko ity, tsy zany. Fa na dia eo no eo ianao de mandeha am-pahamarinana de izany takin Jesosy amitsika ry havana. Ary Jesosy tsy mitaky hoe na inona amitsika, na vola na inona, tsy takiny zany fa hoe ny fahamarinana hoe manday izao tontolo izao. Ary ianao manday izao tontolo izao koa mbo misy vokany ho anao e. Misy tsara ho anao ny fandavanao izao tontolo izao, ny hoe manana fiainana mandrakizay ianao rehefa manday izao tontolo izao. Manahaky hoe nanaraky hoe safany hoe didy zay napetraky ny filoham-pirenena ny olona rehetra hoe mba tsy harary, hoe mba tsy ho azo ny aretin'ny korona, de nanaraka iny. Hoe misy vokany zany hoe ny fitandremany ny teny hoe ny didy napetran'ny filoham-pirenena iny de narahana. Ka ianao koa rehefa manaraka ny tenin'Andriamanitra manday izao tontolo izao de misy vokany ho anao koa de hoe fiainana mandrakizay no vokany azonao amin'ny hoe fandehanana am-pahamarinana zany. Amen. Ka aokatsika ry havana andeha am-pahamarinana fa misy vokany dehibe hoe vokatra lehibe no azontsika aminy, hoe valiny be vata zany no azontsika aminy. Amen. Manahaky tsika miasa io zao de mahazo karama no valintsika ny hoe amin'ny asantsika iny isam-bolana. Fa ny fahamarinana kosa de fiainana mandrakizay. Tsy maintsy vitanao ny asanao satria anao te handrambo karama isam-bola. Tsy maintsy hoe manao asa tsara ianao satria te hazo karama. Ka rehefa ianao koa te mandeha am-pahamarinana zay, te hazo hoe fandrakan'Andriamanitra, tsy maintsy mandeha amin'ny fahamarinana. Ary ny fanaova fahamarinana de misy vokany anao de fiainana mandrakizay. De zay de no takin'i Jesosy amitsika. De izany ary ny ten'Andriamanitra izay azoko ny zaraina aminareo, fa Jesosy ny hanambara aminareo bebe tokoa noho ny izaho. De voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany de hivavaka tsika hisaotran'i Jesosy. Jesosy eo misaotra anao amizay teny nomenao anay amin'izao androany izao. Misaotra anao raha eo noho ny fitiavanao anay, mananatra anay tsy tapaka anao Jesosy io. Mananatra anay ianao isan'andro isan'ora noho ny fitiavanao anay. Ary mbo nanolotra ny ainao koa ianao Tompo noho ny fitiavanao anay de nanao sorona anao nandatsaka ny ranao. Misaotra anao bevata Jesosy eo noho ny fitiavanao anay. Fisaorana ary voninahitra sy haja atolotra anay ianao Tompo. Ary misaotra anao amizay teny nomenao anay amin'ity androandroany izao. Ka oka Tompo reny teninao reny mba tsy hisy overina de iray akory aza, fa atavo mitoetra ao anatin'ny fonay anatin'ny sainay ao Jesosy, ary atavo mpiaino mpakatoy sy mpanatanteraka ny teninao izahay Jesosy io. Fa zay mandeha am-pahamarinana no tena de hanana fiainana mandrakizay, zay ny valiny azonay amin'ny fahamarinana. Ka ny fankatoavany teninao, ny teninao dia fahamarinana. Amen. Ka mangataka aminao Jesosy zahay fenoy ny fanahy masina anao, ary tafiohery zay rehetra efa mino anao, mba hanohitsy ny filany nofo, hanohitsy izao tontolo izao, hanana fanoherana handay izao tontolo izao, handany filany nofo rehetra Jesosy io. Mamindrafo aminay raha io aza jerena amin'ny tsy famendrianay izahay Jesosy io. De voninahitra ny anaranao rery ihany. Haleluia. Amen. De misaotra antsika rehetra zay ny heno sy nanaraka hatramin'ny farany de mandeha hanam-piadanana. Amen.